amin'ny fifaliana ry avina malalana zao tsika miona to zao zao andro sabotsy izao aizatsika miainy ten'andriamanitra afantarantsika sakafo fanao hoanitsika koa amin'izany ary indrindra alalantsika ny sitrapon'andriamanitra. Ianareo izay voantso ho an'i Jesosy Kristy, manan'andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amin'ny feon'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Sabotsy 13 septambra 2022 vadinantsika aloha hevitra hoe velon'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy ankalazan'andriamanitra isika. Jehovah no mpanjaka, aoka angovotra ny firenena. Peraka amin'ny kerobima izy, aoka iorohoro ny tany. Lehibe anziony Jehovah ary avy ambony fehina rehetra izy. Aoka hidera narinao lehibe sy matahotra ireo fa masina Jehovah. Ny hery mpanjaka dia tirariny ampitoerinao ny fahitsiana. Fitsarana sy famarinana nataonao ho an'i Jakoba. Manandrata ny Jehovah Andriamanitsika ianareo ka miakofa ho fitoerana tongony fa masina izy. Amen. Ah
Jesosy tomponay io, Andriamanitra manovanay ianao ary tondra anay amin'ny fahatsarana mandrakariva. Misaotra anao izay ny amin'ny zavatra rehetra, ko mankalaza sy midera me voninahitsy no masina izay. Tompo, mahatsiaro teny izay fampanota, ko mandoaviko eny atrehanao, miaiky amin'ny fahadisoanay, mamindra fo aminay mamela any erikay. Fa namasino, midira, majakà ty anatinay amin'ny fianona ny teninao, tondra famonjena, ka namafisy anay sy avoza anay amin'ny finoananao Jesosy Kristy. Aminanao re Jesosy Kristy mpamonjy anay, tomponay, novanay mivavakay. Amen. Ravina malala, nofinaina ho anao, ho antsika amin'ny tian'io ity, dia ao am-bokin'ny Nehemia. Nehemia 7:2-3 ka hatramin'ny 7:30. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Koa ankehitriny ry Andriamanitro, Andriamanitra lehibe sady mahery no matahotra, izay mitandrina amin'ny fanekenao sy ny famondram-ponao. Aoka tsy ho kely ao masonao ny fahoriana rehetra izay nanjoanay, dia ny mpanjaka anay sy ny mpanapaka anay sy ny mpisoronay sy ny mpaminaninay ary ny razanay, dia ny olonao rehetra hatramin'ny andron'ireo mpanjaka ny Asiria ka mandraka androany. Ianao no marina tamin'izay rehetra nanjoanay, fa marina nataonao fa izay nanao ratsy. Ary ny mpanjaka anay sy ny mpanapaka anay sy ny mpisoronay ary ny razanay dia samy tsy nakatoa ny lalanao, na ny aimididinao sy ny teny vavolombelonao izay nanaranao azy mafy. Fa tsy nanompo anao teo amin'ny fanjakany izy sy teo amin'ny habeny zava-tsoa nomenao azy, ary teo amin'ny tany malalaka sy lonaka sy nomenao eo anoloany, sady tsy niala tamin'ny ratsy fanaony izy. Koa indreto andevy izahay izao, ary ny amin'ny tany izay nomenao ny razanay hinanana ny vokatra sy ny soa avy aminy, indreo andevy eto izahay, ary mahavokatra be izy, kanefa ho andreo mpanjaka izay nitendranao hanapaka anay no ny fahotanay ihany izany. Eny, manapaka ny tenanay sy ny biby fiomponay araka ny sitrapony izy, ka hozompaoriana mafy izahay. Amen. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, miteninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala, ao aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay mpamindra fo, kanefa koa manafaisy mananatra antsika. Ny ofinainao antsika izay vakilina sindronetsika teo, Nehemia 7:7-30, tantara milaza ny fivorian'ny olona rehetra aneritena noho ny fahotany sy hanao fanekena anaraka ny lalàn'Andriamanitra. Iteto ny afatra, andao hivavaka, akaro fivavahana, fa fiainam-pinoana ny vavaka, ka atao amin'ny ianao azoto hivavaka, ka zao lazao ny vesatra sy ny fitarozaky ny fahoriana. Lazao ny vesatra sy fitarozaky ny fahoriana. Fandrotsana sy fahoriana lalina ry havana marala ny anjara tamin'ny fiainam-bahoaka, ka natonga azy hivavaka hoe aoka tsy ho kely eo masonao ny fahoriana rehetra izay nanjoanay, dia ny olona rehetra hatramin'ny andro ny mpanjaka ny Asiria ka mandraka androany. Fahoriana maharitrela, satria nandritra ny 400 taona izany rakely, sady mavesatra ny fahoriana no maharitrela. Isika koa ankehitriny dinio fianjadi-pahoriana tsy talana, mihamavesatra satria miampy isan'andro. Inona no atao? Andao hivavaka, akaro fivavahanao. I Jesosy rahateo dia nanao ohatra ilay tahaka, satria hatreo amin'ny azo fijaliana izy mbola nivavaka, sady nampianatra antsika hoe tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka. Zao koa ry havana ny afatra faharoa, aza afenina ny loza vokatry ny fahotana. Aza afenina ny loza vokatry ny fahotana. Mampiariary ny vokatry ny fahotana ny 9:30 sy ny 7:30. Raha fehezina dia izao, vokatry ny ota dia tonga andevo, tsy manapidiny, bakeo ny olon-kafa nefa ao amin'ny tany. Indreto andevy izahay izao, andevy eto amin'ny taninay. Taloha andevy ihany fa tany Egypta, fa ankehitriny andevo ny firenen-kafa eo amin'ny tany ihany. Eo ny 7:30, ny olona hafa firenen no misitraka ny zava-tsoa amin'ny taninay. Tany manan-karena kanefa vahiny no mitavana. Manjoa antsika indrindra izany ry havana, ka izao mivavaha. Ozo izany araka ny soratra masina, ary vokatry ny fahotana. Saina izany ry havana, dinio izany teo n'Andriamanitra irery voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo, misaotra no ofinaina nomenao izay manentana mba handeha hivavaka ka mpiakatra izany,
ka ilazana ny visatra sy ny fitarozako ny fahoriana ka tsy manafina ny loza vokatry ny fahotana. Mivavaka izay tompo amitono ny tompona anjara sy ireo vaokanao hiatrika fambavahana rahampitso. Tompo, manolo tena ho anao izahay ary manao vao izany koa ka miaraka aminao amin'ny androm-piainana rehetra. Dia tao iny faroan-tenanay ho anao amin'ny fiainana ny famonjena dia ny teninao Andriamanitra nataonao anay. Tompo, ombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositsaninao ireo marary. Ampahirizinao ireo manamanjo, toandro ireo marisokiolona ary vonjeo ireo mahantra sy sahirana ary tsinjovina ny mpigadrano. Tao io ny asa sy ny fiazakazahanay, ny fianarana, fikasana tsara rehetra. Mivavaka dia tao ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra ilay fanitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay koa nivavaka manao hoe: Rainay eo izay ny an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, etsy an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Mihony an'io izay anona sahaza ao anay ary mamela ny helokay tahaka ny namelana izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isan'ny fonarevina ny tsodrana tongotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Engane Jesosy Kristy sy ilay Andriamanitra raintsika izay efa tiantsika ka meantsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara tamin'ny alalan'ny fahasoavany ampiona ny fonareo sy ampaserinareo anao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Teo an'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.